Zao zany antsika dia resaka ny atao hoe transfert de données indray. Teo aloha teo zany antsika dia nahita ny base rehetra ny PHP dia tokony efa mahafantampantatra ny syntaxe rehetra amin'ny PHP zany antsika izao. Zao zany antsika dia roso lalindalina indray hianatra hoe ahoana maka données avy any amin'ny utilisateur. Dia misy karazany roa ny transfert de données. Misy ny amin'ny alalana URL izay resahantsika rehefa eo, dia misy ny amin'ny alalana formulaire. Dia voalohany indrindra aloha le URL izay tsy mahafantatra dia lolo sokafana no ampy. Ny URL dia eto ambony eto misy azy. Eto zao tsika en local de localhost, dia ity zany ny atao hoe URL formation ohatra de slash page.php. Zay zany raha tsotsorina no atao hoe URL le eto am'le fasitsika lien iny zay. Dia afaka anaovantsika transfert de données amin'iny. Dia ahoana fanaovana azy tsotra kely le izy, ampidirina ao anatin'ny balise A. Voalohany indrindra ity zany ny ataontsika zao atao anaty balise A le izy, de href égal, de indiquentsika hoe iza amin'ny page tiana andehanana. De ohatra hoe cible.php ohatra ny ataoko anarany. Ohatr'izay le mampiasa an'le balise lien, balise A amin'ny HTML, de asiko baraingo. De eto amin'izay de manao anarana variable anankiray. Io anarana variable io de lasa indice any anatina tableau associatif anankiray atao hoe get izy rehefa avy eo. Ohatra hoe nom reçoit rakoto. Tsika ohatr'izao sisy an'iny zany rakoto zao de azontsika récupérena amin'ny alalana tableau associatif zany le io rakoto io rehefa eo de ny indiceny de hoe non. Raha mbola te hanampy tsika de manisy hoe esperluette amp de asina point virgule de ohatra hoe prénom indray reçoit rabe ohatra. Zay zany anaovantsika le izy. De fermentsika moa ty lien ty de atao eto le texte ho cliquena, de ny farany fermena le balise A. Ok, ohatr'izay zany le izy. De hanao exemple zany tsika, isoroko mihitsy ty de amorona dossier vaovao zany, new file de CTRL S de supprimer reto. De anao ohatra hoe index.php de amorona anankiray indray hoe tsaiko hoe cible.php. Tsy voatery ho cible.php moa ny anarany zay tiantsika. De ato asiko code HTML hoe asiko H1
ohatra hoe accueil zay, de anao an'le tia transmettre données any am'le index.php afindra any am'le cible.php zany zao, de inona ny ataoko, manao balise A de href, de ozy izy hoe cible.php ny andefasana azy, de soratasika hoe cible.php de parein de ny données alefa anarana hoe rakoto ny anarana, de inona koa esperluette amp, de fanampiny prénom Jean, de ohatra mbola apiko indray de esperluette amp, de ohatra hoe âge 75 74 66 afaka ampiana, afaka asina an'ty et amp ty foana zany le izy raha mbola te anampy, de ataotsika hoe sitsika hoe ataotsika hoe ouvrir ohatra zay, de rehefa vita zany zay de ozy izy atao hoe lasa any anaty variable tableau associatif anankiray antsoina hoe get le izy, de ho an'izay mbola tsy mahay tableau associatif de ivereno ny lesona teo aloha momba ny tableau associatif, de ato zany tsika mijery an'le izy afaka manao ohatr'izao zany tsika hoe echo s dollar get de non, afaka manao an'izay tsika siko anina kely non de point sket de non point prénom de point esket dollar underscore get prénom point âge d point dollar underscore get âge. So zany lasa indisina tableau zany reto zavatra nataontsika teto reto, te hoe nom, prénom de âge, de reto aorianany égal reto moa ny valeur an'le tableau, de jerentsika ary zay. Localhost formation le izy teo de hoe accueil ozy izy de ouvrir de io misy hoe nom rakoto prénom Jean de ty le nataontsika tany am'le anina teo, tany am'le accueil atsika teo, de afaka solosoloina le izy afaka solotsika eto ihany rabe ny zavatra voafafa rabe underscore amp point virgule zao, averiko ohatra hoe ty afaka soloko eto hoe rabe, ty afaka soloko eto hoe Luc, de ny tiako atovanareo am'izay hoe afaka soloina zay zany de hoe raha manana site nareo de mila mitandrina satria ny utilisateur de afaka manova ny valeur rehetra eto, ohatra hoe ampidira code HTML zao eto ambony eto hoe H1 ohatra hoe aizo,
de afficheny hoe aizo ngeza be ohatran'io a, de mety hanimba zavatra zay, mety hoe script koa ny ampidiriny eo a, mety hoe code javascript koa ny ampidiriny eo, de mila ialana zany zay, mila mitandrina tsara zany amin'ny zavatra ampidirin'ny utilisateur. De zay no antony a tsy hanaovantsika an'ity code ty a, fa afahantsika zany ty fa tsy izy le izy, fa mila sécurisena tsara hoe morina variable dollar non reçoit dollar get de non, de analantsika le caractère HTML amin'izay zany tsy lasa ohatry ty le izy, tsy exécuteny zany le, tsy interpréteny le navigateur zany le code HTML. De zao ny ataontsika, mampiasa an'le fonction HTML special charts, raha izay, de avy eo a afaka mampiasa ny fonction trim manala ny espace any amin'ny voalohany sy ny any amin'ny farany, zao zany izy a, zao zany mety zao. De averintsika ampidirina zany le H1, tsika retour aloha, ouvrir a, ay mbola tsisy affichage azafady a, de afaka aleo aloha alaitsika le prénom, HTML special char prénom virgule, ataontsika hoe echo nom de point des points nom point prénom de point point prénom, zao. Zao zany, de lancentsika amin'izay a, zao nom rakoto prénom Jean, ka raha vahintsika code HTML ohatra ny ato a, hoe H1 aizo, de hitanao amin'izao fa tsy nataony le code, tsy ninterpréteny le navigateur le code fa nisoratany fotsiny le izy, de zay zany a, zay zany tsy manimba zavatra zay, fa raha tsy nasiantsika an'iny zany izy a, de miteraka olana be a am'le sitinao. Ok, mila mitandrina foana zany a rehefa manao zavatra amin'ny URL, de tsy hoe information saripady ohatry ny hoe mot de passe ny apetraka eto amin'ny URL eto no apetraka amin'ny atao transfert via URL zany, fa information tsotsotra ohatra hoe anarana sy ny sisa, fa tsy mot de passe akory zay. De averika any hoe ny asan'ity code ty zany a récupérer les valeurs eny ambony eny a, eny amin'ny URL eny. De manaraka indray a, ny ataontsika manaraka de ny transfert via formulaire, tsy ataoko eto zany e, tonga de ataoko exemple ato, de ozy izy hoe via formulaire le izy a, de mila mamorona formulaire zany, forme de midina andalana, de tenenitsika eto hoe inona le méthode, méthode get ve sa post. Raha atao get le méthode a, de lasa eny amin'ny URL ihany le izy no mipetraka le information, fa atao post le izy a de miafina, de ataontsika post zany, de amorona formulaire kely a, SQL label non, de input, raha mbola tsy mahay atao formulaire de miverena mijery tuto ana formulaire, texte, de name,
le nem ny asany de mitovy am'le tamin'ny URL teo ihany, lasa indisina tableau associatif atao hoe poste zany, fa poste ny eto, de get va get no ataontsika teto, de ohatra hoe nem non, zay zao ny ataontsika eto, de asitsika label vaovao indray nationalité, mampiasa accent tsika de aleo tsika hoe meta char7 UTF-8, de asitsika input manaraka indray texte, de ataontsika hoe penant indray ny anaran'le variable azo avy amin'le ty formulaire ty de farany asitsika hoe bouton, button, ohatra hoe ouvrir, de asitsika nem eto hoe bouton, zay, de zay le izy zany, de ny adintsika de hoe iza ny cible, hoe aiza ny andehanan'le page, de ataontsika ohatra zany hoe action égale cible point php, zao zany, de hiditra tamin'le cible point php am'izay tsika, de fafako reto de amorona variable ray ohatra hoe $non de sokiny espace au début et à la fin, de HTML special choice analala le caractère HTML, de mirécupérer indray zany le izy rehefa $post ny ampiasaina, rehefa méthode post ny ampiasaina de amin'ny alalan'ny tableau associatif $post $_ post, de inona ny indice hitantsika ao le nem ty valeur anatin'ity, io zany lasa indice na tableau associatif anankiray io, de $post de non ohatra, de prénom non, nationalité, atao prénom indray ny tary diso azafady tsy prénom ty fa nationalité no nataoko tato, ataoko hoe select zany de option malagasy, option frantsay, zao zany, de anglisy, zay am'izay hoe ataontsika hoe $nat reçoit, de eto asitsika nem ihany koa nat ohatra, $nat reçoit trim, de HTML special choice, de $post de nat, satria zay le nem ato, de voalohany indrindra zany mety ty fa mila vérifiena hoe cliquer ve le bouton, sy commentaire kely hoe vérifiena zany hoe cliquer le bouton, de fomba anaovana an'izay de zao hoe mampiasa if de i7, zay zany no amantarana hoe cliquer le bouton sa tsy cliquer, $post de tsy fantatro, de inona le nem ato, de bouton, $post de bouton, dikan'iny zany de hoe rehefa cliquer le bouton de zao atao, de afaka mbola mitesta ihany koa tsika hoe si testena hoe vide le élément sa tsy vide, satria mety misy hoe vide le izy nefa cliquen'le olona ihany le bouton, de $post de non égal vide, mety zao méthode ray zao fa mety koa raha hoe if différent de un petit
point d'exclamation le différent amin'ny PHP hein. $post $post de nom manantsika hoe e différent de un petit hein. $_ post de nationalité les rails nat so isoditsika ty anisy tsy mety hein. Atony tokony ho izy zao ok hein. De raha vita le izy de misy zavatra ataotsika de raha tsy vita ato izy raha tsy vita de ato izy raha vita de ataotsika afficher fotsiny hoe remplir les champs ok de ato amizay tsika manao an'le $nom lasa naverina indray le izy $nom reçoit trim de aveo a HTML special chose de $post de nom de nat reçoit trim HTML special chose $post de nat de aveo afaka affichentsika an'izay valeur an'ireo hoe echo nom de point nom point prénom de point tsy prénom le izy nationalité le izy de point $nat zay zany realizeko ty a zao a de aleo de zoomina kely angeza loatra zao zany zavatra azontsika ohatra hoe mampiditra anao eto ohatra hoe rabe a de nationalité ohatra hoe frantsay a de ouvrir a de normal be hoe rabe a nationalité frantsay a no eo de ato am'le URL zany a tsisy zavatra mipoitra mihitsy am'izao zay satria nataontsika poste le izy raha natao get io de nisy tany URL de raha ohatra hoe vide zany misy champ vide zany no ouvrir de izy remplir les champs zay de zavatra tadidina fotsiny zany a de hoe atao méthode post de le action le page tiana ho andehanana de le attribut name reo zany a ilaina be reo satria ireo a lasa indice any amin'ny table associatif $post na $get de mariako a fa afaka tsy natao tany amin'ny $get le izy zany hoe le action zany le page tiana andehanana afaka atao eo amin'ny tenany ihany de raha zay no tiana atao a de tsy asiana fotsiny eto tsy asiana an'le action zao de copier-tsika eto le code teo de am'izao fotoana zao zany izy a même page eo zany le izy de realiser-tsika raha cliquer eto de remplir les champs ozy izy to de afficher eo ambany eo de raha manao hoe rabe malagasy de hoe afficher hoe non rabe nationalité malagasy ohatr'izay zany le
ohatr'izay zany a le resaka transfert de données. De mariako moa fa afaka avadika get io zavatra io get de kamo be anao hoe ty poste ty ovaiko hoe get de poste ovaiko get, de zao fotsiny atao, makany amin'ny find de replace next, non, find de replace de tapeny eto hoe poste ovaina get de replace all de lasa get. Raha get zany ny ataon'ny méthode de get daholo ny ampiasaina, fa ny tsy mampitovy azy de zao ouvrir, lasa eo am'le URL daholo le zavatra, lasa eo amin'le URL daholo le information rehetra sezisetsika, ohatra hoe rabe ohatra hoe ravo, ouvrir de lasa affiché eto daholo zay. De anjaranao zany mahita hoe ataonao get sa poste, fa raha le information saripady ohatra ny mot de passe de azo atao amin'ny get mihitsy fa ataovy poste amin'izay tsisy mahita le izy. De anisan'ny information saripady koa moa le ohatra hoe eto misy nombre de afaka ovain'ny olona nombre ngeza be iny, ohatra hoe misy hoe nombre eto de afaka ovain'ny olona nombre ngeza be iny de makatso an'le serveur anao de mitandrema zany am'le fikirakirana an'le zavatra eo am'le URL